Andriamanitra, kasihin'Andriamanitra ny fiainako sy ny fiainanao. Hoy i Davida niteny indray andro hoe, Fa miray andro eo anatrehan'ny Tompo tahaka ny herintaona andro rehetra. Miray andro eo anatrehan'ny Tompo. Davida dia nambaran'ny Baiboly fa olona araka ny fon'Andriamanitra, olona nanana fahatakarana manokana izany antom-pisian'Andriamanitra sy izany fanangin'Andriamanitra izany. Ary tsindriko tsara hoe zava-dehibe amiko sy aminao an, ny ananantsika sera akaiky amin'Andriamanitra mba ahafahantsika miaina ny fihevitr'Andriamanitra, mampanjaka an'ilay toromarik'Andriamanitra ao amin'ny fiainako sy ao amin'ny fiainanao an izany. Hoy ny tenin'Andriamanitra, mahadiso hevitra ny olona ny tsy fahalalany Ny sitrapon'Andriamanitra. Ny sitrapon'Andriamanitra ry havana dia ny tenin'Andriamanitra no mampatsiahy sy maneho antsika izany sitrapon'Andriamanitra izany. An'iny Jeremia toko faha-29 andininy faha-11 dia izy hoe ary manana hevitra heveriko nareo aho dia tsy mitondra loza izany fa mitondra fiadanana. Manana hevitra heverinareo aho ary tsy mitondra loza izany fa mitondra fiadanana. Eto izany tsindriko tsara le teny izany. Andriamanitra rehefa niantso ny fiangonana dia nanana tanjona ho an'ny fiangonana Andriamanitra dia ny haneho ny antom-pisiany haneho ny fanjakana. Izay ny azontsika izay. Ny fiangonana no maneho ny fanjakan'Andriamanitra. Rehefa miresaka hoe fiangonana isika dia miresaka olona anankiray an. Anjakan'i Kristy. Anjakan'Andriamanitra. Hoy Paoly izay indray andro niteny hoe, fa tsy izaho intsony no velona, fa i Kristy no velona ato amiko. Kristy no velona ato amiko. Amin'ny fotoana atakaranao izay fihevitr'Andriamanitra izay, izay ny fiainanao vao afaka tena miova mankany amin'ny fahatsarana na hoe mankany amin'ny Ilay fiainan-danitra izany. Ny fiainantsika mantsy tian'Andriamanitra ny eo an-lanitra. Sitriko foana izay zavatra izay. Indray andro Jesosy rehefa mivavaka dia variana ny mpianatra nijery. Dia niteny tamin'ny mpianatra hoe ampianaro mivavaka izay. Hitantsika izany eo Matio toko fahenina andininy fahasivy sy fahafolo. Ampianaro mivavaka izay. Dia hoy Jesosy, ohatran'izao no endrika vavaka ataonareo. Ohatran'izao ny endrika vavaka tokony ataonareo. Rainay izay ao an-danitra ao, ho hamasinina anie ny anaranao, ny fanjakanao tonga eto an-tany, ary ny sitraponao dia ho tanteraka. Eto izany Teneno tsara ilay toromarik'Andriamanitra, satria ilay toromarik'Andriamanitra matetika adinon'ny olona. Ilay toromarik'Andriamanitra mitondra azy eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra na hoe eo amin'ny zavatra ilainy sy andradraina. Tsika samy manana zavatra ilaina, samy manana zavatra andradraina teo angambany an, fa ny ahafahanao miditra amin'izany dia ny fanarahanao ilay toromarik'Andriamanitra. Ny vavaka mahatonga an'Andriamanitra manatanteraka izany zavatra ao anatin'ny fiainan'ny olona. Tadidio eto an, fa Jesosy no mampianatra ny vavaka. Jesosy manome ohatra ny vavaka. Tsy i Abrahama, tsy Mosesy, tsy Elia, fa Jesosy. Tsy haiko raha azonao no mahasamy hafa an'izay. Reo olona noteneniko tao aoriana rehetra reo a tany taloha daholo efa lasa ary tsy misy tsony fa le resahako anao ty mbola misy ary mbola manjaka eto anivontsika tsy hita masonao fa izy no tompon'ny fahefana dia nampianatra mivavaka amin'ny fiangonana izy tsisy resaka Andriamanitra mihitsy eto fa resaka dada sy zanaka. Rehefa mivavaka nareo toa hoe ry raiko izay ao an-danitra. Na tena mahafinaritra be ary ilay miteny hoe Andriamanitra no mitady. Jereo tsara fa izay anie mivavaka ny Testamenta Taloha, mivavaka mitaraina foana ny tany. Ary ny olona tena mandinika ny Testamenta Taloha dia rehefa mamoron-kira izy any hitako hoe Ohatran'ny mampianatra olona vavaka mitaraina zany. Zany hoe tsy fananina ilay izy a. Ka izy tena ao foana no tena mifantoka zany dia mahazo izay fomba fijery izay. Fa Andriamanitra miantso antsika indray nefa hijery tahaka an'Andriamanitra ny hevitra, ny asa. Hoy Andriamanitra mikasika antsika hoe. ny zanako sy asan'ny tanako dia ho adidiko ihany. Ny zanako sy asan'ny tanako dia ho adidiko ihany. Mihevitra ny azy Andriamanitra. Mihevitra anao Andriamanitra. Mihevitra antsika Andriamanitra. Nanapa-kevitra Andriamanitra fa mety amintsika miaina amin'ny fiainan-danitra dia ny ety an-tany. Jereo kely ny zavatra lazain'i Jesosy. Teo izany hita hoe Aiza izany ny fahefana rehetra napetrak'Andriamanitra tao amin'ny fiangonana? Napetrak'Andriamanitra ny fahefana tao amin'ny fiangonana ahafahan'ny sitrapon'Andriamanitra tanteraka eto an-tany. Very kely isika izany. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, rehefa mivavaka ianareo dia ataovy hoe Raiko izay ao an-danitra. Ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga eto an-tany anie ny sitraponao. Tahaka ny any an-danitra. Eto hoe que ton règne vienne, ny fanjakanao eto an-tany. Dia hoy hoe ta volonté faite sur la terre comme au ciel, ary tanterahana eto an-tany anie ilay sitraponao eto an-danitra teo tahaka ny Ny zava-drehetra ao an-danitra ao dia manaiky ny antom-pisian'Andriamanitra. Ny zava-drehetra ao an-danitra ao dia mihevitra ianao hoe manatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia hoy izy hoe ho tanterahana eto an-tany koa izany sitrapony izany. Izany hoe ho antsika rehetra izay nantsoina hoe zanak'Andriamanitra na hoe kristianina izany dia olona tokony maninona koa? Maina tanteraka ilay zava programan'Andriamanitra ao an-danitra io, ho programa eto an-tany. Ahoana anefa ny hahatanterahana izany? Mila ho fantatrao izany hoe aiza misy ny programan'ny lanitra ahafahanao manatontosa azy. Ny lanitra ange manaiky an'Andriamanitra e, raha tsy izay teniko anao izay. Izany hoe ny tenin'Andriamanitra izany no apetrany voalohany. Tanterahina izy eo. Fa eto tany koa nge tsika antsoin'Andriamanitra hihaino ny teny dia hankatò e. Azonareo? Zay mahatonga azy miteny hoe izay manan-tsofina aoka handre izay lazain'ny Fanahy. Ny Fanahin'Andriamanitra tsy miala amin'ny zavatra miainga avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny olan'ny olona izany ilay tenin'Andriamanitra no tsy fantany mihitsy. Fa rehefa mahalala tenin'Andriamanitra ny olona dia fantany fa ny fanan'Andriamanitra izay inoany dia mamerina azy eo amin'ilay teny foana. Ary ilay tenin'Andriamanitra manetsika antsika hahafantarantsika ilay sitrapon'Andriamanitra. Tadidio izay. Ny tenin'Andriamanitra manetsika antsika hahalala ilay sitrapon'Andriamanitra. Maninona moa miresaka anao izany? Satria izao no vanim-potoana. Vanim-potoana izany izao tokony hoe elantsika teo toerana nisy antsika teo aloha. Tadidio fa ilay Andriamanitra tompontsika dia Andriamanitry ny fanatanterahana izy. Andriamanitra manana tanjona Andriamanitra. Manana tanjona izy ho an'ny Eglizy. Dia nambarako teo aloha hoe ny Eglizy no maneho ny antom-pisian'Andriamanitra, maneho ny fihevitr'Andriamanitra rehetra. Ao amin'ny boky Ohabolana toko fahenina ambin'ny folo andininy fahefatra eto hoe fa Andriamanitra Andriamanitry ny tanjona manao hoe Andriamanitry ny fihevitra izay efa nomaniny aloha. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Ny olona manana ny fiheviny fa ny fihevitr'Andriamanitra ihany no hamarininy sy tolosainy. Fa fantatrao ve izany? Ho an'ny olona mino an'Andriamanitra, ho an'ny olona matahotra an'Andriamanitra, ho an'ny zanak'Andriamanitra. E, ny zanak'Andriamanitra rehetra matahotra an'Andriamanitra daholo. Zavatra tokony nature anao zany matahotra an'Andriamanitra zany. Ohatra hoe rehefa tonga eo amin'ny fanatrehiny tokoa ianao, ity no zavatra resahako hoe rehefa mandeha ny toriteny tsara ny mifantoka, rehefa mahita anao mifantoka aho, fa ianao afaka asehonao hoe velona ianao. Azonao ilay izy? Dia ny atao hoe velona zany an, rehefa mahakasika anao ilay anona dia mihoraka ianao. Fientanana ianao. Fa nareo rehefa misy manam-pahefana tonga ireny, iza no efa nahita manam-pahefana? Nandalo tamin'ny faritra iray fa tsy manao n'inon'inona akory ary manam-pahefana fa vao mandalo dia mitehaka ireny. Inona no dikan'izany? Satria ny olona izany miandrandra zavatra amin'iny olona iny ary vao miteny zavatra izy dia mihoraka ilay olona. Fa ianao koa ataovy anie izay fa ahatonga ny olona tsy fahaizanao mandray eo an, lasa mahay mandray eo. Mahatonga anareo amin'ny fanahin'ny Tompo fa mihenjana loatra dia miretrareta ny fidiranao satria mihenjana loatra ianao. Fa sao vanim-potoana mila mi-se relax ianao. Eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra izany dia eo no tena vanim-potoana tena azonao antoka hoe andraisana olona handray zavatra izany mila tena ao tsara. Izay ilay teny teneniko hoe mila hoe mandrobaka zavatra fa aza hoe ohatran'ny mioraka izany. Robaina izy. Aza manaiky fa tsy tanteraka aminao. Indraindray tsika mieritreritra hoe ah ka za mihitsy amatezako ny ahy ny ohatran'io, za ny ahy tsy tiako ny ahy le baikobaikoana, dia tsy grave izay mibaiko anao fa manazava zavatra aminao fotsiny hoe nahatonga anao tsy nandray hatramin'izay an, maninona le olona eo akaikinao io ary mandray e, ianao ve tsy mba nanontany tena hoe fa maninona tokoa le olona ity no mi-mi-mi, fa fa iny mihitsy no mi-mi-mi-fatany araka ny ivelanao. Fa faly izy hoe nomen'Andriamanitra autorité eo amin'ny fanafihana. Be dia be mihitsy ireo Andriamanitra tsy miteny. Ary be dia be koa ny torohevitra fa tsy tafiditra. Tsy mahita an'Andriamanitra mihitsy fa eo izy dia saingy zavatra hafa mihitsy eritreretina. Dia tafiditra hoe ee, tsy maintsy ho any Ambatofotsy indray izany. Satria efa any daholo ny fianakaviana. Dia izany eo eo mipetraka eo an. Misy aminareo mieritreritra zavatra ohatran'izany. Eny e, raha tsy Ambatofotsy mety hoe mahasahy ny eritreretinareo. Raha ny tasamana ny eritreretinareo mba misy atodidinao fa ny zavatra resahako aloha dia ty eo no tian'Andriamanitra hanadio izany rehetra izany. Ny zavatra tianao fotsiny teo izy ianao hoe ity zavatra zay nge mahatonga antsika rehefa lasa kristiana hozy ny namanao taloha ireny ataoko hoe taloha satria nisy fiainantsika taloha alohan'ny nahafantarantsika an'Andriamanitra. Tsika dia olona mitovy amin'ilay olona teo ivelany teo. Mivavaka maraina tsika amin'ilay amin'ny enina iny dia voavita iny tonga dia lasa manao revy miaraka amin'ny olona rehetra ary ambadika ery a. Any ny programa tontolo andro. Izany hoe le lery omenao Tompo a, adiny iray a, fa le lery omenao fiainanao a sy le fiarahana amin'olona, fifaliana miaraka amin'olona, Tapak'andro. Mandeha miteny ianao an. Mandeha miteny ianao fa raha mety izany ianao mahalala azy hoe mety amiko izany. Nefa le olona izay anaovanao an'izay zavatra izay tsisy source anareo ary, tsisy mpanome niniana anao ary tsy hahavita niniana aminao akory. Fa Andriamanitra ihany no mahavita azy. Hozy ny tenin'Andriamanitra hoe na dia tsy matoky ary ianareo an. Andriamanitra matoky foana tamin'ny zavatra izay nampanantenainy. Raha miteny izy hoe avahako ny manompo ahy, anisan'ny fanompoana ilay izy afakana tsirony eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy izany? Dia araka ilay teniko anao izany no tsindriako foana. Mila azy ianao. Ianao fitahiana ho an'ny hafa ianao. Fa raha mitovy amin'ny hafa ianao, tsy fitahiana ho azy ianao. Fa mila fantatra mihitsy hoe hay ve no hafa e? Hafa mihitsy ianao. Fa raha mampitovy ianao an, dia mitovy tokoa nareo izany. Izany hoe olona samy mbola miaina ny fiainana taloha. Mbola samy tsy tafiditra eo anatin'ny hoe angamba manao zava-baovao anao aho izy aloha. Tsy azonao ombana izany satria ka ianao mbola mampitovy anao amin'ny ery aoriana koa. Andriamanitra miteny hoe mandrosoa ianao, ianao mihemotra. Ianao araka ny masika koa izy ny olona fa miteny ohatra mopera hono aho, ohatra masera hono aho, ohatra frera hono aho. Satria izany moa fiteny taloha rehefa tiana ny olona iray tsy hanantona ny Tompo, tsy tiana ny olona iray handroso dia démon izay miteny hoe satria ianao izao marary, ianao tsy mopera. Dia ianao manambady ve dia nolazaina fa mopera. Ianao manan-janaka dia hoe mopera na masera. Hoy inona koa izany rehetra izany hitanao tonga dia ohatran'ny manangana izany ianao hoe mopera manan-janaka. Azonao mihitsy no resahana. Tonga dia mandà be ianao hoe ah ah. Misy aminareo ve nanao an'izany? Ary fantatro mihitsy fa vao miresaka an'Andriamanitra ny sasany dia tsy dia tena mi-s'afficher loatra eo anatrehany any, nefa izay mihitsy ve no tena mi-s'afficher anao? Amen. Alléluia. Tsy hoe rehefa manara-dia ny Tompo ianao tsy misy olana ohatran'ny mandainga ary ny filazanao an'izany. Fa jereo jereo kely e. Jaona toko fahenina ambin'ny folo andininy fahatelo amby telopolo, eto amin'ity fiainana ity hahita fahoriana ianareo. Ahita fahoriana, mety hiaina akory, mety hiaraka izany akory, mety ny hafa, mety ny olona akaiky anao miaina an'izany zavatra. Fa tohizin'Andriamanitra ilay resaka, fa tsarovy anefa f'efa nandresy ny rehetra ireny aho. Ny fandresen'ny Tompo ange ianao no nanaovany an'io. Tompo tsy mila mandresy izany. Azonao? Satria ny fanjakan'Andriamanitra tsy eto an-tany no tena Misy azy fa any ambony. Zay mahatonga anao rehefa mivavaka dia manopy ny masonao any ambony. Satria any le izy, ny azy zany. Ary ny any ambony an, fanjakana tsy misy olana any. Fantatrao mahatonga an'ilay tsisy olana any? Satria ny devoly tsy tafiditra intsony. Devoly anie mpitondra olana e, mitondra korontana, hetraketraka, tsy fahampiana, aretina. Rehefa hitanao fa maizina dia ny devoly izay no mpitondra azy. Devoly no onena, ny devoly tsy miasa raha tsy ao anatin'ny maizina. Tadidio. Ohatra hoe maizina ny fonao, feno fangidiana dia miasa ao anatinao ny devoly. Gaga be ianao ohatra lasa mararirary izany ny fonao. Hay ianao mitazona fijerana. Maizina ny fonao. Tonga dia lasa ianao avy eo. Aza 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 tsy tiako mihitsy any mimezana io an. Marary ny fo. Ny indivira za foana ny atao toriteny. Misy olona anie manao zany tsy. Ah za hozy hiala variana amina lery koa dia any tsisy miteny mihitsy. Tsy mbola misy toriteny mikasika mihitsy tany ary mety amiko any. Any tonga dia voahajahaja be. Fa atsy aza zany atao leverant toriteny. Diavola. Ianao ve tsy faly raha Andriamanitra miteny aminao? Amen. Alléluia. Tsy révérend fa Andriamanitra. Révérend nge mitondra teny e. Fa révérend tsy manana teny ho anao zany. Aloha za tsy hiresaka ity. Tsy manana teny ho anao zany an. Fa izy manana teny ho anao anio. Bien sûr, miresaka amiko izy miteny zavatra dia za koa ary miezaka mi-saisir hoe inona moa tianao resahana zany tompoko? Inona no tianao ampitana amin'ireo olona ireo? Izay no indraikitra hoe dia mba ho azoko tsara inona le hevitra fa ny hevitra resahana aloha androany dia izao ianao no maneho ny fanjakana. Maneho ny fanjakana. Jaona toko faha 14 andininy faha 17. Dia ny fanahy ny famarinana izay tsy azon'izao tontolo izao raisina satria tsy fantany na hitany fa ianao kosa fantatrao izy ary mitoetra ao aminao ary miaraka aminao. Jereo tsara. Ny fiangonana zany an, nanaovan'Andriamanitra fifanekena. Afaka atolotra ny lanitra ety an-tany. Izy izy que ton règne vienne. Ho tanteraka ety aminay nge ny fanjakanao na hoe ho tonga ety aminay ny fanjakanao. Tsy natokan'Andriamanitra ny jentilisa izay an! Amin'izao moa samy manao an'iny vavaka iny daholo fa lasa vavaka peta-molotra ho an'izy any ihany no tena isany. Fa ianao rehefa mivavaka aza atao peta-molotra fa aoka vavaka ho fonao ilay izy. Satria tsisy vavaka tsy avy any fo izany miainga. Baiboly miteny hoe ny habetsahan'ny fon'ny olona no itenenany vavaka. Fa matetika ny olona satria ianona manao an'izao dia andao antsika hanao ilay vavaka nampianarina teo dia lasa pli vava ilay izy. Fa mety tsy maninona ilay izy raha mbola zaza isika dia nampianarina miteny, nampianarina manao récitation. Fa eto tsy récitation no tediavin'Andriamanitra fa vavaka avy any anatin'ny fo. Tsy haiko raha azonao izany. Ny habetsahan'ny fon'ny olona no tenenan'ny vava. Ianao raha miteny hoe ho tanteraka eto an-tany anie ny fanjakanao tompoko, manome anao ny fonao izany. Te hahita ny lanitra miasa eto an-tany ianao. Ohatran'ny ahoana ny lanitra izany rehefa tonga eto an-tany? Mamboatra, mamolavola, manatanteraka, manangana. Izany ny ataon'ny fanjakan'Andriamanitra. Eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra, eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ny fotoana ny fanjakan'Andriamanitra mitoetra sy mihetsika dia misy zavatra miseho anatin'ny fiainany olona anankiray. Amen. Zay nge nahatonga ny devoly nisakana mihitsy tsika tsy hanao io vavaka io. Hoe ho tanteraka eto an-tany ny fanjakana. Tsika dia niteny hoe eto an-tany tsika mbola hiady amin'ny fiainana aloha an. Fa ho teo rehefa tonga any an-danitra any. Any ve tsy hiaina fiainan-danitra indray? Dia misy hoe ay eto an-tany ianao miaina fiainan-danitra. Fa ny any an-danitra ianao efa miaina fiainana normal. Eto an-tany ianao mety fa raha vao eto an-tany ianao tsy miaina fiainan-danitra dia io mahatonga ny tarehinao ohatran'io. Jereo ny jereo tarehy eo akaikinay dia fantany miha misy zavatra hita eo hoe ohatran'ny maninona mitakitra tarehy ohatran'io fa efa inona misy inona no nataon'ny tompo anao mahatonga anao ohatran'io tezitra aminy ve ianao sasany hoe ah ka mba fantatro mihitsy izany zo anao no manao an'izany Voalohany aho vao mampianatra anareo izy zany rehefa misy zavatra ka mifanitsaka. Miorà, mitehafa, tsangano, ataovy ny tokony atao. Fa aza variana fotsiny. Tsy tiako ianao mantsy hoe mivoaka avy eto aho. Ny ankamaroanareo eo an, tsiky ny alahady vao mba hitako. Dia amin'izay alahady adiny iray. Dia jereo nge ilay izy e. Alahady adiny iray ianao dia mieritreritra ianao fa azo zavatra fanjakan'ny lanitra eo amin'ny fiainanao. Tena possible mihitsy. Dia ianao aza manao aza atao mihitsy. Dia ny Tompo niteny hoe, Fankazana ho toy hiadana sy ambinina. Andriamanitra izany mahalala fa tianao afaka hiadana sy Satria ny fankazana fa adiny iray ny iray ny fankazana amin'ny Tompo mandritra ny herinandro. Herinandro tsy diso hoe izay 24 heures angamba ny andro iray, andro iray. Dia ataoko izany fois sept. Dia nefa ireo adiny iray ihany ny fonao an'Andriamanitra ao anatin'izay. Dia mba eritrereto hoe inona ny zavatra mba andrandrainao amin'izany. Vao miala eo ianao dia tsisy tadidinao ny zavatra niresahana eto an, dia aza gaga ianao fa miady aman'olona ao ambadika eo ianao an, dia tantaranao ny ariana aminay iny hita fa tsisy an'Andriamanitra eo ambony. Adin'ny iray izany ry havana, lalàn'ny devoly fotsiny ny famarinana tafiditra tao anatinao tamin'iny. Devoly ange tahaka ny liona amin'ny heriny ao sy ny baiboly e, dia mainty mitady izay harapany, ary ity ny zavatra resahako anao sady mety fitahana ianao. Ilay izy tsisy idiran'ny lehilahy fa idiranao. Idiranao sy Andriamanitra. Inona no raharahian'ny lehilahinao raha ny tena marina? Na lehilahy mahova anao fa izy no mahova antsika. Izy no mahova antsika. Vanim-potoana takatrao izany. Dia lasa miditra ao anatina dingana hafa mihitsy ianao an. Miala teo anatin'ilay fihevitra taloha, nangina. Izay no lazaiko anao hoe, ok ianao tena asehoy mihitsy hoe velona. Izay ange ny andriny hoe miomàna eo amin'i Jehovah Tompo Andriamanitrao. Tsy hoe rehefa tonga eo amin'ny fanantenana ianao vao hiomana mafy mihitsy, fa any tsara ny fiomanana. Indraiky olona andeha ho any piscine, mbola tsy nahita olona andeha ho any piscine izay dia tonga eo amoron'ny piscine dia Ny olona rehetra efa mi-plonge daholo any, krak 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 dia mikopakopa. Dia eo ianao mieritreritra hoe plonge aho ve sa tsy plonge. Dia ery nefa rehefa mivadika ny tarehin'ny sorany ny andro dia mitodika ery ambadika ery ianao dia piscine ihany. Dia hoe tsy maintsy manao maillot manara-penitra izay vao miditra ao. Ianao ve tsy mitondra maillot manara-penitra izany hoe maillot izany. Fa ianao Caleçon ny anaty. Raha ho anay lehilahy zany caleçon matetika le tsy manara-penitra izy. Tsy caleçon soratra eo fa maillot izy. Raha niomana ianao zany tsy maintsy niaraka tamin'ny maillot ianao ary efa tany mpivarotra ianao an. Mividy maillot dia fantatrao andeha andro ianao rahampitso. Fa tsy hoe eny ilay izy afaka nefa zany angaha koa dia anao tahaka ny Adama sy Eva tamin'ny voalohany. Ataovy! Ataovy! Ataovy aho mandra-piantso anao hoe eh, ho ao anao Satria misy soratra ho ahy eo, dia ohatran'izay. Le tenin'Andriamanitra efa soratra naperak'Andriamanitra ho entina amintsina, entina amoron-dalana, dia entina ampiolana ny olona ny zavatra ilainy sy mety aminy. Ity tenin'Andriamanitra ity, izay nge ny tena tanjon'Andriamanitra amin'ny teniny. Mba tsy ho tafavoaka amin'ilay sitrapon'Andriamanitra ianao fa ao anatiny. Fa raha vao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao, Dia hozy ny tenin'Andriamanitra hoe, Manàna faharetana handray ny teny fikasana. Hebreo toko fahafolo andininy faha firy? 35 tapany faharoa. Eo amin'ny andininy voalohany hoe, Asa ariana fahasahianareo izay misy valiny lehibe. Fa rehefa vitanareo ny sitrapon'Andriamanitra na hoe efa fantatrareo ka iainanao izany na hoe mandeha araka ny tenin'Andriamanitra ianareo, dia hozy izy, Ho azonareo daholo amizay ny teny fikasana. Ho azonareo. Zany hoe fisehoany an, misy misy aza ny accéléré be satria izy le mirokoroka foana ao anaty fijo be. Izy le tonga dia mihetsika misy zavatra ataony. Azonareo, izy le tsy mampitovy aminao izany. Dia gaga tsika hoe ary izy tena izy miala ao tena ohatran'ny lokony etsy eny satria izy olona velona ka. Azonareo? Izy velona. Fa ianao an, Raha tsy haiko na iny le hoe cache bouche iny ngamba dia ohatran'ny hoe ohatran'ny nahita ny tamin'ny andron'ny iza moa izy iny? Mickey, Captain Mickey, tsy haiko ava enina toy izay. Boky cinéma taloha. Captain Mickey. Dia misy ihany dia manao an'iny ihany ny tena cowboy ireny satria be vovoka be any Texas. Fa ianao tsy any Texas ve eto Antananarivo? Tarehinao zany mikasika an'ity ihany ity ny anankonana azy fa zany tsy misakana anao afaka hioraka zany. Rehefa fantatrao ny zavatra tadiavinao eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo, tsy afaka ny tsy hioraka ianao. Ty zavatra resahiko. Mba fantatrao ve fa izay olona rehetra mioraka va dia vanona? Misy fitondram-pahasoavana tsy mazava ho azy. Izany no mahatonga ilay iraika ratsy tia mioraka eto izao satria tia mbola tazominy manko izy. Tia tsy tonga eo aminao izy satria efa izy raha ny tena marina ny Tompo anie vao miala eo tsika satria efa ty ilay ho ity a, ty ilay atao hoe fotoana napetrak'Andriamanitra ho anao sisa. Dia hoy izy hoe satria manome voninahitra ahy. omeko voninahitra. Dia vao miditra ianao dia atao tonga dia omen'Andriamanitra arina ianao. Vao miditra izy, arina tsy hita maso izany fa arina ilay izy. Dia io arina io an, Zany hoe ampidirin'Andriamanitra anaty supermarché ianao fa supermarché an'Andriamanitra. Misy ny zavatra rehetra. Dia omeny arina ianao miditra. Izy mihitsy no manolotra, il se sert, il te sert izy. Zany hoe manompo anao izy. Tiako izy. Tsisy, tsisy na ray na kely na lehibe mahazo daholo ny miditra eo. Dia rehefa tonga ato, ireo rehetra io, fantatro ny ankizy eo rehefa hoe nahazo dia ny azy any bonbon, ny azy ny etsy. Ny ho an'ny tovolahy kely dia ary amin'ny kilalao. Sasany saribakoly ny an'ny vehivavy, ny an'ny lehilahy, bibil, na samy maka ny azy. Fa ny anareo lehibe, tsy fantako dia savony ianao no ilainao, tomobile dia mety. Fa misy aminareo fetsy, tonga dia le complet ny ana frigidaire miaraka amin'ny étagère, tonga dia ao anatin'ilay afo. Satria ny afo tsy sensible be. Ohatran'ny kely ny fidirany fa rehefa mivoaka izy, Izany rehetra ilainao ao anatinao daholo. Arina magique hozy izy ny zao tontolo magique, c'est magique. Tena zavatra tena tsy takatry ny saina. Ary Andriamanitra io izy mihitsy. Izy tena mampitolagaga e. Mampitolagaga Andriamanitra. Ary ianao no tian'Andriamanitra hitondra izany. Andriamanitra mampitolagaga izany. Ianao no tian'Andriamanitra hihetsika araka izany, hanamarinana Andriamanitra voalazany. Hoy ny tenin'Andriamanitra, fa ny olona izay mino Ahy, hozy, dia ampiainako sy ampahitako fihevitra. Fihevitra. Fa inona ilay fihevitr'Andriamanitra? Tsy farany faholohana ianao, tsy mpindrana fa mpampindra ianao, tsy ratsy fa mpitolona ara-drariny ianao, tsy resy fa manao fampandresana, tsy ratsy fa mpitolona ianao. Andriamanitra mahita anao ve ianao ilay olona hisintaka karama indray no tsy vola Ary aloha faran'ny fotoana ity Andriamanitra mahita anao an, tanteraka ny hetahetanao tsy azonao mandritry ny fotoana. Hotanterahana Andriamanitra, hafainganina Andriamanitra izany. Sasa vetivety aiza avadika Manao fanamby aminao aho fa tsy misy Andriamanitra raha tsy vita ao anatinao izany. Eh! Fa matoa tsy miseho loatra ny politika. Ianao no tenenina hoe mirary politika. Ataovy mihitsy ny zavatra tsy mahazatra anao. Davida anie nolazainy fa raha ohatran'ny soavaly mihitsy raha mivadika ary miteny hoe tena angaha tokoa dia tsy mba mahay mipetraka. Aiza ka ohatran'ny tompoko andindihy be ohatran'io. Mba mahitsy e! Aiza ka mpanjaka ve dia manao ohatran'io? Iza aminareo no ambonin'ny mpanjaka eto? Fa maninona ianao manao ohatran'io? Fa raha ohatra ianao te ohatran'ny mpanjaka zany, tafy Davida. Ataovy, aleo ny olona miteny hoe adala ianao fa ianao mpanjaka. Aleo nge lazaiko olona adala fa manjaka, tsy izay an, lazaiko olona fa hendry an, nefa tsy manjaka amin'inona. Tonga ny fanjakan'Andriamanitra tonga eto an-tany. Ianao mijery an'ilay olona ao fotsiny eh, feno fahasoavana indray aho. Eh, indray fa nahazo an'izao e. Izy nge tany amin'ny tribonaly nandresy e. Nisy ady tany tany. Tena fanandrina tamin'ny olona tena goadratsy be mihitsy. Fa dia nandresy izy zao. Tsisy fantany fa dia ny lanitra fotsiny izao no mba mba fantatrao fa izay mihitsy ny zavatra. Zavatra tsy fanao amin'ny maha olona anao. Tsy fanao amin'ny fiainanao. Fa androany tsy tererena Andriamanitra. Asehon'Andriamanitra miasa ao anao. Fa tanteraka Andriamanitra. Ary anie ilay miteny hoe lehiben'Andriamanitra. Fa izy lehibe, eny lehibe izy io. Tanterahana izay voalazany. Ny teniko izy tsy miverina amiko raha tsy mahatontosa ny nanirahako azy. Nirahan'Andriamanitra ve? Ianao ve tsy misaintsaina? Misy amintsika tena miasa. Za rehefa mahita ny Monsieur Koto malahelo mihitsy e. Lasa lavitra be foana izy isan-kerinandro. Mille kilomètres isan-kerinandro. Ah, tsy mille moa zany fa 2000. Satria any Ihosy na fia Toliara zany fa toerana misy azy ry kely. Malahelo mihitsy hoe eh zalahy tsy aloha dia antitra aloha fotoana raha izao. Any ve le isaky ny alina koa zany tsy fa dia secret izy io aloha dia hoe le lazaiko anao teo. Ny tompo ange no loharano fa ny tompo tsy hametraka anao lavitra be hankaiza zany. Manao asan'ny tompo angamba dia alefany any ianao. Fa raha hoe any any azafady ry sakely dada. Aza miteraka aretina tsy mazava. anatin'ilay toromarik'Andriamanitra izany sy ianao. Aoka hiverina ao anatin'ilay fihintsoan'Andriamanitra izany sy ianao. Fa ny fihintsoan'Andriamanitra tsy miova. Ianao io tena manan-danja loatra eo Ary izay ny antony namerenany ny Andriamanitsika dia Andriamanitry ny target na hoe Andriamanitry ny tanjona. Ny tanjon'Andriamanitra dia ny fiainanao tsy toy ny teo aloha intsony. Ny fiainanao tsy toy ny teo aloha intsony. Ny fiainanao alohan'ny nihaonanao tamin'ny Tompo tamin'izao vaninandro izao dia fiainan'ny olona nandevozin-javatra maro samihafa. Tahaka an'izany kisa etoa Egypta ianao. Tanjon'Andriamanitra tany Kanana. Fa ny tanjon'Andriamanitra tsy tany efitra akory, fa tany Kanana ho azy ireo, tonga teo tsy tadidy. Tanjon'Andriamanitra ialàn'izy ireo amin'ilay tany fanandevozana. Fa sao andevo n'inon'inona intsony, na ny sakafo izany anie dia nanandevo an'ireo. Tsy mihinana ianao raha tsy miasa mafy. Satria rehefa tsy miasa mafy ianao dia tonga ny karavasy tamin'izany dia ny kapoka. Ary rehefa tsy mivarimbariana ianao satria aorianan'ny asa mafy dia misy sakafo. Entinao indray hanohizana asa mafy indray rehefa avy eo. Dia kapoka, kapoka, kapoka foana izany ny Ejipsianina tamin'izany. Dia sady tsy miasa mafy ianao. Ka raha ohatra ianao izany ka kamokamo ianao, dia mety voakapoka ianao, dia mety marary, dia mety ho faty eo Dia io moa rehefa niteny vao maty dia ohatran'ny hoe alika maty. Ah non, izany ny fandraisan'ny Ejipsianina anareo hoe mpanandevo ireo izany taloha. Tsy ohatran'ny olona le mpibaiko an. Le mpibaiko an, manana statut hafa mihitsy. Izy no manam-pahefana afaka hanao an'izany hoe mikapoka anao. Ve ianao tsy afaka mikapoka azy. Ve ianao dia tsy mahay. Miharitra an'izay ataony eo fotsiny. Izay no nahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe, Ary izay nafahan'ny Zanaka afaka tokoa. Jaona toko fahavalo andininy fahenina amby telopolo. Afaka tokoa satria tonga tety an-tany Jesoa Kristy a, nahita zavatra namatotra ny olona, nahita zavatra nanandevo ny olona. Fa ny hanafaka antsika amin'izany fanandevozana izany no hahatongavana. Andevo irery. Andevo mifantrana. Misy olona tena mieritreritra hoe miasa be manao ohatran'ny mbola mahantra ihany. Tsy mahazo n'inona, tsy mahatsangana n'inona. Fa tonga Jesosy. Napoaka an'izany. Dia rehefa mipoaka izay le fatotra, nahatonga anao lasa mahantra, nahatonga anao andevon'ny tsy fahombiazana, andevon'ny tahotra, andevon'ny ahiahy, Andevo miozona hozy izy ny hafa zay hoe misozona mihitsy ato am fiainana fa miteny Jesosy zany zay no lazaiko anao hoe mila mahafantatra azy bebe kokoa ianao fa ny tena marina le Tompo Andriamanitsika mihitsy no tsy fantatsika miany tsika ka miezaka foana mba handresy miezaka foana tsika hatratra ny tanjontsika kay ny tanjon'Andriamanitra rehefa nahefa azy ho anao ilay tanjona tanjon'Andriamanitra eny Ny fiainana eto an-tany sy any an-danitra tsy tena mitovy. Fa niteny fotsiny Andriamanitra hoe ho tanteraka eto an-tany ny fanjakana. Fa io fanjakana ity mitanteraka hoe fifaliana. Ao an-danitra ao faly foana. Ny olona ao an-danitra ao manao ny aleloia sy amen tsy mijanona mihitsy. Izay ny inona izay tena hoe mioraha ianao e. Manao aleloia sy amen satria ny fiainana an-danitra ao anatin'ny eto an-tany. Ahoana moa ny anaovanao aleloia sy amen raha ohatra reraka amin'ny fiainana ianao? Raha fantatrao ny zavatra niaritra taminy. Zavatra mbola hiandry rahampitso ary rehefa avy eo mbola tsy fantatro. Fa za milaza efa fantatrao. Tonga efa mahafantatra. Ho avinao. Efa tonga ilay mahafantatra. Efa vita ny tantaranao io. Eh! Hitanao ve ny tantaranao? Efa soratana eto. Efa hoy izy ny Baiboly hoe dia izay voasoratra dia tsisy manova an'io. Raha miteny Andriamanitra hoe ny farany ilay voalohany, izay ianao. Tsy resaka fa mpandresy, izay ianao. Tsy manan-tena fa manan-karena, izay ianao. Raha mpino ianao fa manan-kery, izay ianao. Na nareo samy nareo any dia hay ny olona teo akaiky ity tena ohatran'ny tena sauvage be mihitsy. Tsy haiko voatonona mihitsy aho. Ny tsiko koa aloha mba samy mihetsika, tsisy nahatsiaro na mifandona teo, tsisy nahatsiaro hoe voatonona satria samy nandrombaka zavatra, samy nitondra zavatra mody. Ny olona tsy mitondra No mahatsiaro tena ohatran'ny marary ny tonga. Ary vao tonga an'ilay olona teo akaiky eo, dia miala hoe tsisy tsy nandray ianao. Hoe ianao rehefa nandray ianao tsy tadidinao koa. Hitanareo ny fanjakan'Andriamanitra? zany tamin'ny hatanorana. Tia manao basket e. Havanana tamin'ny culte. Fa tsisy mpanao basket tsy mifandona zany. Ah, manazava anao letsy fa tsy mifandona. Fa zao, ho anao na voadona ary ianao fa rehefa azo ohatran'izao ny baolina, misy an'izany le tena voatosiky ry zalahy zao dia efa mihemotra. Fa any aoriana any mbola voatosiky le baolina. Lentika ao anaty palais izy. Mihoraka daholo ny olona tonga dia niova hatramin'ny fandeha. Tsy rera, tsy rera koa le voadona ianao fa le baolina niditra no tadidy hoe niditra. Mahita fatanterahana ny teny fikasana ao amin'ny fiainanareo rehetra. Hitanareo ve manomboka androany? Hitanareo fa miezaka mantsy aho. Tsy maintsy tsy ianao androany izany vao mizazatra ny torakoraka. Fa zay. Eto izany izy ihany tsy maintsy hiorakoraka foana. Iomanana daholo tsara. Miaraka amin'ny vola fa afaka sady telo loatra aho. Ary ianao ataovy malaladalaka. Ataovy le souple tsara ireny efa souple tsara. Voalohany ka tonga dia telo be ny hevitra. Aseho tsara. Tsy fantako an. Tsy manome tsiny anao aho. Tsy manome tsiny anao. Lasa mantsy de te hanena tena de materiterena izy mba ho lasa Fa raha te ho film anie ianao tonga io dia lasa film ianao. Fa satria ianao mbola tsy nino izay raha hiteny io lehilahy io hoe ho film azy dia ho lasa film. Tsy navelanao mbola hiteny fa za mino aho fa tena misy zavatra mitranga. Andriamanitra manatanteraka fihevitra ho antsika rehetra. Ary Andriamanitra mahafaly mahita anao faly. Zany tena mety be amin'Andriamanitra zany. Tsy tian'Andriamanitra atao nge rehefa mahita antsika ohatran'ny vita be ihany indraindray. Tsy ianao raha fantatrao ny andalovako, tsy ianao izao ny hampianatra ahy zany, zany dia mila baiboly vao hihomehy fa misy antony aho mahatonga anao izao tarehy izao. Tena marina ianao. Misy antony, ary izay antony izay no fa ny nitondran'Andriamanitra anao eto ambany. Satria androany tonon'Andriamanitra ho afahana ianao. Be dia be nge ny olona androany teneniko anao an, tsy nandehanany teneniko. Tsy nandehanany teto dia hoe eh, zavatra ohatran'ny tsy afaka anao. Mbola misy zavatra mampiketriketrika fa andraso aloha vao milamina eo, vao milamina tonga amin'izay aho. Tsy ratsy intsony aho. Tsy fantako fa Andriamanitra anie niteny hoe hanampy anao amin'io e. Ary izy mihitsy no hahatonga anao an. Hatanteraka izay zavatra heverinao izany. Fantatr'Andriamanitra fa tsy ho vitanao io, satria ilay rehetra anao tsy sisika mafy mihitsy. Ka raha ao an-trano ao, aka za nge rehefa ato an-trano mahavita tena vavaka ela be. Vavaha ela be e! Fa tsy any le vavaka ela be ilay izy, fa le vavaka eo amin'ny fanatrehana. Satria ny Tompo rehefa eo anatrehana ao dia efa te eo anao izy. Tonga dia mifanitsy aminy dia miasa. Tonga dia mirava. Misy ny sasany hoe ah bon tsia. Mba fantatrao rehefa miteny ny Tompo no hitanao. Manoloana ny zavatra impossible nefa tonga possible. Satria fantatrao fa hay ny fahefan'Andriamanitra ao anatinao. Tsy hoe nangataka ianao a, fa efa nanovan'Andriamanitra anao. Lioka toko faha folo andininy faha 19, Fa napetrako ho ambany tongotrareo ny fahefan'ny maingoka sy ny menarana ary ny fahefan'ny fahavalo rehetra. Tsy miteny mihitsy ny Baiboly, ary satria nangataka ianareo, dia napetrako any ambany tsisy an'izay eo. Fa teny fotsiny izay. Izaho nanapa-kevitra fa ho ambany tongotrareo ny fahefan'ny maingoka sy ny menarana ary ny fahefan'ny fahavalo rehetra. Ny hoe fahavalo rehetra dia zavatra manavesatra anao, ilay zavatra manakivikivy anao io, ilay zavatra ohatran'ny mitsako ao an-tranonareo io. Eh! Androany ny Tompo niteny an! Nanala antsika tao amin'ny tany fanandevozana Izy, dia nampiditra antsika ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Satria ny fanjakan'Andriamanitra. ny tenin'Andriamanitra hoe, Fa ny fanampy famarinana tsy fantatr'izao tontolo izao tsy afaka raisina, satria tsy fantany, fa ianao mahalala azy satria mitoetra ao anatinao izy. Ary tsy tena hoe mitoetra ao anatinao izy, fa miaraka aminao izy. Ary mitarika anao amin'ny famarinana. Izany hoe mitarika anao amin'ilay toromarik'Andriamanitra. Tadidio fa ny toromarik'Andriamanitra ilay famarinana. Ny toromarik'Andriamanitra ilay famarinana. Ok ianao hahita fa ty herinandro ty a, ty herinandro hafa. Anisanareo ny toeram-piasanao fa nisy fampiantsoana anao manokana ao. Ea, aza matahotra alefa am-pahatsoana. Tsy compression de personnel akory. Fa na misy compression rehefa tonga eo tournao a, zavatra hafa no tenenina. Misy fototra karama, toerana ambony kokoa mihoatra ny maro indray. Amen. Zany ny antsoina anao e, dia ny hafa mety à la pauvre. Fa ny anao tsy à la pauvre. Fa ny anao fa tanterahan-javatra efa noheverina. Satria fantatr'Andriamanitra ny filainao zany e. Zany iny lazain'ny Baiboly e. Na dia tsy niteny ara ny vavanao dia fantatr'Andriamanitra fa ilainao izany. Ilainao izany. Ary Andriamanitra tomponao inoanao. Andriamanitra ny fanomezana. Il est votre pourvoyeur. Mpanome izy, mpamatsy izy. Tsy ilainao ao. Izy ilay mpanasitrana. Izy ilay mpanafaka. Izy ilay mpanangana. Wow. Ary izy ilay miady ho anao. Amin'ny Eksodosy toko fahefatra ambin'ny folo any. Hoy izy izy niteny tamin'i Mosesy, izao no lazaiko anao ry Mosesy a, za ange efa nilolalinareo. Dia teneno ny vahoaka izay nampitondrako anao, vahoakan'i Israely, aza matahotra. Aza matahotra. Fa za miady ho anareo fa nareo angina. Fa reo Egyptiana fahavalonareo reo, zay endriky ny fanandevozana, tsy ho hitanareo intsony. Zavatra nanavesatra anao, nanakona ny tanana-masoandronao, tsy ho hitanao intsony nareo fahavalonareo. Tena ny tsirairay, iankohonan'ny tsirairay, raiso izany, raiso, raiso, raiso izany amin'ny anaran'i Jesosy. Rakatababasikatarababa, rendarabasikatarabala, rentekenterekentereserere, oh, ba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 , Jesosy, Afaka, sitrana, voatany asa aman-draharaha, fiakarakarama tsy mazava, fitahiana tsy mazava, famatsiana tsy mazava, tonga ao amin'ny fiainako, ao amin'ny fiainan-janako.